Dimanche ihany. Ya, idirako ny direct agnambarako ny ino ty ny fihetseham-poko. Ekeko hoe resy, fa ny raha voalohany agnisan'ny hoe dingana farany maventy be zany tafakatra amina finale zany Malagasy. Ary ny raha hitako teo, tegna niady, tegna niady, tegna niady ny Malagasy. Tsisy raha namegnatra na tapitiny, tsy nitsanga-megnatra ny Malagasy tamin'ny mpifagnandrina taminazy. Ny raha tiako tenenina de hoe raha marita an'ity direct ty antsika jiaby agnatin'ity page-ko ty ato, magnome courage, mi-féliciter ny Barea no ataontsikany, satria zay e. Faly foagna zany zay e, faly foagna zay hoe misy Malagasy lasa lavitra mitondra ny fahazavan'i Madagasikara ty. Finale zany tsy raha moramora zany. Matoa tafakatra tamin'ny finale, nisy ny traikefa, nisy ny fahaizagna. Isaoragna ny mpagnazatra, coach Roro, isaoragna ny mpilalao jiaby tsiraikiraiky, tsy ankagnavaka na ny tambony terrain na ny tsy tambony terrain. Isaoragna, efa nandresy anare, zay izy no tegna marina. Aminay anare mpandresy. Na dia tsy nitondra kopy, fa aminay anareo mpandresy. Zay no tegna marina aminazy ty. Faly zahay, ary raha ohatra ka mahita ny akagny amin'ny naraka any, tokony mbola tegna hikapokapoka rako bilagny foagna atsika, mbola hagnano carnaval foagna atsika, mbola hifaly foagna atsika, ny tegna marigny e. Zay no tokony ho izy. Zay le raha. De ino ty? Ho an'ny quoi? Ho an'ny ino ty? Malagasy jiaby mihitsy igny a. Ho an'ny Malagasy jiaby miady ho an'i Madagasikara ty agny, amin'ny toerana misy anareo, samy sokajy misy anareo aby agny, na dia tsy agnatina resaka foot zany, misy magnano basket ao, misy agnatina volley, misy agnatina handball, misy agnatina pétanque, misy agnatina fandihizagna, misy agnatina hira, raha jiaby jiaby zany a midika fa tiantsika Madagasikara ty, ary Madagasikara ty matoky antsikany. Fotoagna zao ifanohanantsika, tsy hoe tsy nitondra kopy mody de misy le mandatsanjatsa mandatsa agnatinatiny ao. Ialao regny toe-tsaigna regny, fankaherezagna. Bravo Barea, bravo, bravo, bravo. Efa nandeha lavitra be anareo tagnatin'ny ino ty tantaran'i Madagasikara. Vitsy agny atsika tafaka tamina finale zany, fa atsika tafaka tamina finale. Efa fandresegna maventy be zany. Zay le tiako ambarako eto hoe bravo, bravo, bravo. Tsy nikely soroka anareo fa tegna niady. Hitako hoe tegna niady. Iny misy ny lesoka sy ny indro kely a, fa zay tsy tambony terrain teo. Sarotra aminay koa nandeha hagnitsikitsika hoe zao na zao na zao na zao, fa efa nagnano le azo natao nareo igny a. Igny ny vokany a, de isaoragna anareo zany e, isaoragna betsaka be nareo. De ino moa zany fa de efa tokony asiagna fitsenena makotroka foagna tonga aty an-tanindrazagna. Raha ny tokony ho izy a, ho an'ny Malagasy, raha ohatra tegna hoe managna fo marina anareo, tegna hoe tsy ny resy, ny maresy foagna no arabaigna, de tokony tsenaigna makotroka foagna, satria mahery fo ny tanindrazagna. Zay le izy. Mahery fo ny tanindrazagna. Io tsy maintsy hoe malahelo a, tsy maintsy malahelo hoe tsy nibatan'le kopy, fa misy mbola lavitra be ny kopy, de ny fahavononana, ny fitiavan-tanindrazagna, ny hery sy ny tanjaka ary ny traikefa namenareo teo. De fier zay, fier zay managna anareo, mirehareha zay managna anareo. Ha, magnaraka magnano misimisy, magnaraka magnano misimisy. Efa ino ty? Efa ambaravaragna atsika io e, efa ambaravaragna. Zay ny tegna marina, efa nandondogna teo a, fa mbola tsy nisokatra aloha ny varavaragna ho antsika. Tsy kivy atsika, tsy kivy atsika, miroso antsika. Amin'ny magnaraka atsika magnano misimisy. Mankasitraka. Yeba. Za rangah tena fière, tena hoe rehareha, tena hoe mirehareha. Raha mbola baolina, tsy mbola nisy baolina ohatran'iny. Tena hoe raha hatramin'izay taona maro nijerevako an'i Barea fa tena hoe. Nampirêvenareo zay, namenareo ny tena hoe baolina kitra, tena hoe namenareo mijery baolina kitra ranga zay a. Misaotra, misaotra betsaka. Oh Barea he, oh Barea oh, nenay Barea, nenay Barea, tsy miala amin'ny Barea. Tena hoe bravo, nareo ny tena champion ho anay. Marina. Nareo rangahy efa nandresy tao am-pon'ny gasy rehetrarehetra. Matoky sy marina fa nareo no nandresy tao am-pon'ny gasy rehetrarehetra. Tena hoe miala satroka ahy, tena hoe chapeau bas, tena hoe tena nanao, amin'ilay fitenintsika hoe tena nanao. Vous nous avez fait rêver. Tena nanofy niaraka taminareo zay ary nandresy niaraka taminareo. Tsy nentintsika tany Madagasikara ilay amboara fa tsy nilaintsika rangahiny, tsy nilaintsika. Izay no tena marina. Efa nandresitsika. Tena hoe namenareo hoe baolina kitra izany zay. Izay no tena hoe fanomezana ngeza be indrindra namenareo amin'ny Malagasy iray manontolo. Inoako fa miombon-kevitra amiko daholo ny olona rehetrarehetra. Izay rangahy amin'ilay nareo. Nenay Barea.